Afaletrany tena nay miroso tokantransika tsirairay avy izay manjoy sy manaraka ny televisiona malagasy tonga sondray ianao atao anatin'ny fandaharana ara-marseau dia asainay anaraka ny fandaharana hatramin'ny farany anisika andray vahiny roa tony mahazatra dia ny groupe na danse Madagasikara no raisitsika voalohany atao anatin'ny fandaharana ary any amin'ny tapany faharoany kosa dia andray andry zareo avy eo anivo ny fimpima andray isika dia asainay anaraka hatramin'ny farany ary Mandi, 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 mandi les petits, les gros boutis, mandi, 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 mandi les petits, les gros boutis, mandi, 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 mandi le lundi, le matin, le midi, mandi, mandi, ça même si t'es mandi, mandi le jeudi à l'heure du déjeuner, je suis le génie qui te fera bouger tes genoux, mandi, mandi, baba, ça vient de Mada, mandi, mandi, on fait remettre ta madame, mandi, mandi, on fait bouger ta madame, mandi, mandi, on fait danser ta tata, mandi, mandi, mandjous, fais pas le malin, je veux mes pesos, avant qu'à viens chez le pisto, ton côté comme la côte, 10, 20, 30, 45 minutes de retard, mandi, mandi, même en foulard, je te ferai l'amour le deuxième soir, mandi, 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 mandi les petits, les gros boutis. Atao anatin'ny tapa voalohany fandaharana ara-marseau no andraisantsika ny reto tanora maromaro vitsivitsy reto izay ao anatina groupe na mpandihy zany izy reto na danse Madagasikara miaraba anareo fitoniana da tonga mivahiny eto anatin'ny fandaharana. Palmaravatsika rehetra ilay tonga trano any. Iadzaina dia i Joeline dia i Mantra, i Fitia, i Eva, dia i Fifalina, i Miary ary Fifalina izay zany izy ireo. Avy hatrany dia ho apetraka amin'ny fanontaniana ny andohany zany na danse Madagasikara zany dia ohatrohatry ny ahoana tamin'ny taona firy izay zany mba fantaro ny mpijery fandaharana. Ie, na danse Madagasikara zany dia nanomboka tamin'ny février 2015 izay ny groupe noforona izay nitarihan'ny leader anay Nato Presley Kim Yakushima. Izy zany nanangana ny groupe ary tamin'izay mbola vitsivitsy ary tena mbola nansala ary mbola kelikely tamin'izay teny ambany dia avy eo nanomboka nitatra dia natonga anay amin'izao. Dia ahoana ny fomba nifankahitanareo tamin'izany fotoana zany? Ie, arak'izay teneniko teo izay misy manao recrutement zany izay amin'ny alalan'ny casting isan-taona. Dia eo izay no maka ankizy vaovao izay te hiditra ao amin'ny groupenay fa tsy maintsy mandalo amin'izay casting zay foana. Dia izay no misélectionné zany manampy ny élément izay efa misy atao. Ina ilay fepetra amin'ilay casting na hoe fantaro mijery any? Ie, mila hoe mpandihy aloha zany tsy voatery rehefa hoe matianina be fa rehefa ao aminao le potentiel ahafahana hanamora anay ny ambolavolanao ho anisan'ny hiditra atao aminay dia izay dia efa ampy critère anao anao amin'ilay casting ka ahafahanay décider hoe andray anao ato anatin'ny groupe. Zany hoe nareo zany nandalo casting avokoa. Ho an'ny Fity manokana ohatra inona ny antony nanosika anao hoe andeha andray anjara andeha hanao casting? Fa manokana aloha efa mpandihy fatriny fa mbola tsy tao anatina groupe hoe tena hoe matianina dia sendra nahita le hoe anao hoe casting dia nazoto hoe andao hiditra fa ohatry mahafinaritra zany sady hitako hoe ohatry ny hoe efa matiama satria zany efa nanao clip dia zay. Ie, tamin'ny taona firy ianao zao no tafiditra ny kambana ty tamin'ny compte vacances teo angamba. Ho an'ny Joeline?
Ny antony idirako la danse efa hatrambola kely no mandia ao an-trano dia nananao ny chorégraphie voalohany hatraminy farany dia efa ny lehibe dia tsy dia nandilo dia efa afakabaka amin'izay zany dia hoe tonga amin'izay dia zahanao le passion zany efa atao anaty foana dia dia nandia amin'izay dia nitady groupe hoe matiana sy afaka hidirana dia ohatra na danse. Ie, firy moa zany kambana ao anatin'ity na danse Madagasikara ity dia manana salan-taona eo amin'ny firy taona ho avy nareo? Ao amina danse Madagasikara dia fepetra voalohany aloha ao amin'ilay izay costume zay zany hoe tena marina tokony ampitaona fa raha ohatra hoe manana taratasy fahazoan-dalana avy any amin'ny ray aman-dreny zareo dia kena ihany dia zany hoe na danse zany amin'izao 17 taona hatramin'ny 18 taona zay kamba dia misany 30 mahery kely io zay amin'izao satria misy zay zany tsy eto amin'ny faritany Antananarivo ihany fa maromaro ihany hoe nosy be any ivelany koa misy. Ia, inona avy no hoe karazana activité afaka ampiarinareo sy ampiasainareo amin'izay fandihizana izay zany izay danse izay? Ny hoe activité aloha zany efa voalaza amin'ny fitito ihany hoe manao clip ny na danse Madagasikara efa niarahany asa tamin'ny artiste maro ary ankoatran'izay manao koa ny animation maro samihafa ao ny mariage anniversaire na ny événement sasany manao show koa zay amin'ireny ohatran'izany tao tamin'ny semaine party farany teo zay anisany nanao show tao dia eo ihany koa ny hoe misy resaka publicité dia pluridisciplinaire be zany zay rehefa misy idirany hoe danse dia ataony afaka eny ary andao arahantsika indray ity seho zay nataonareo iray ity tsara dia tsara izy ity fa andao arahana atolotra ho an'ny mpijery. La danse, c'est une shine. azafady no fadila lelahy kajo aminao za tsy mila azafady alaady latsinany fa miady azafady mipodipody karaha tsy mataotody lamokanako antody ko seteize pagoka tapitretinantsika rohokahoka zafa tsy mile okonao mbola hitady zake nahandeha mibaba kwanye tausala tsy hitanao tsone tafahepaka fiainagna kidokodra sintran solo solo azafady no ifa miaro mandeha sintran solo fa tsy vady kuikenao lila zafa échappé. Bonoa, iza no mamorona an'ireny rindran-dia ireny na ny chorégraphie? Ie, ny ao aminay dia misy ny efa hoe chorégraphe zany maromaro zay ao. Tena hoe chorégraphe manao an'ireny rindran-dia ireny fa misy koa zay mba ahitana ihany mba tsy monotone be foana zany chorégraphie io mantsy rehefa olona anankiray foana no manao an'izy dia hita ihany le personnalité an'iny olona iny tafiditra ao anatin'le chorégraphie dia mba hivariena anazy dia zay manana ekipa be dia be reo hoe rehefa mamorona Corée afaka hoe miaraka mamorona eo zay misy hevitra avy any amin'ny anina mihitsitra dia moka zavatra originel zany hoe tena mba miavaka e. Ia, na izany aza tiako apetraka ihany ty fanontaniana ity hoe karazana gadrika ohatrany ahoana zany tena manavanana na danse Madagasikara. Izy any afaka manan'izay. Miary
misaotra tamin'ny fanontaniana na danse Madagasikara tsy mifototra amina discipline anankiray fa amin'ny mamarobe anay dia samy manana personnalité samy manana tena hainy zany dia noho izany na danse Madagasikara dia manao catégorie rehetra variété fa tsy mifototra amina raha misy mpihira gasy te hakana danse Madagasikara afaka manao an'izay ie aiza hoe zara ny fiara-miasa tokoa amina ohatra hoe mpanakanto na karakara lanonana karakara hetsika te hiara-iasa aminareo inona ny apetrakareo mialohany sama amin'izay olaza ny amaliko an'izay indray dia afaka manatona anay foana ary miresaka fa ino moa any amin'le resaka kely andray no hifanarahana amin'ny mpiara-miasa sy ny sy te hiara-iasa aminay rehetrarehetra dia misy no afaka azahoananay amin'ny lalan'ny contact ao amina ao Facebook arany par page Facebooknay na danse Madagasikara project. Ie hitako amin'izao taona anareo zao ihany koa mbola mianatra daholo ho an'ny fifaliana ahoana ny fampiarahana ny fianarana sy le afanisa Mana manokana mila fandaminana fotsiny zany tsy atao ambanjavatra ny fianarana eo ihany fa rehefa misy fotoana hoe malalaka hoe tsy mianatra dia fa izy tigna moa misy isakinina famerenana na ohatra zany ay famerenana indroa isan-kerinandro io araka ny iasana hoe amin'le maha disponible tsirairay zany fa araka ny tenen'ny fifaliana teo koa hoe mbola mianatra ny akamaroanay rehefa misy miasa koa dia tsy atao ambanjavatra reny ary izay mahatonga anay marobe sy manao recrutement foana isa-taona mba hampatonga ny hoe rehefa misy contrat na zavatra atao zany dia misy foana ny ankizy disponible rehefa tsy afaka ny miatsy misy afaka foana io système ieva zao mbola tsy ampitaony ie nanao ahoana ny tena hoe nandreseny eva lahatra ny dadasiny Zany ao an-trano efa mandihy foana dia tamin'izany hoe tsy mandihy tena tiako be mihitsy dia nahita le annonce dia nihera-tany dia mamanay moa zany no tena hoe atao fa ianao efa tia mandihy hatramin'izay dia izy no tena nampirisika dia nanao casting dia tafiakatra dia taratasy fianam-pianandreny manko dia nanaiky zareo eny ary mahafinaritra be miresaka aminareo fa andelo mialohan'ny idirantsika mifandaram-potoana sy amaranantsika nresatresaka mba raha antsika kely indray aloha ny sombontsomony amin'ity rindran-diana chorégraphie izay iarahana amin'ny la danse Madagasikara ity. La danse Mishang. Tsy malala hanao iny misary adala asa tato aminakay tanao mpinaniko sakay hanao tsy voly mikotana za isandera zegny tsy ahoako satria za olo valera anao mpaneziky tozora fara aiko aminao io petra tsara enakatiko ny tobiliny dakara comme tady aminaka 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 comme t'as dit m'naka bombarder quoi reste bombarder mon coin comme les rats et en une quanti bombarder quoi mon afouille sanal Sora fanati mora twitch tiri mtafu suni maventi Bampilefa Safu commence ma hing anao manahoana sy manahoana no mety ho fandaharam-potoana ny na danse Madagasikara amin'ny taona ho avy iny moa zany indrindradrindra zany amin'ny taona sy fotsiny
Ie, eo ihany aloha ny 20 sy 20 fa ny tena akaiky aloha zao a dia efa manomana casting indray zahay atao amin'ny Nadans Madagasikara. Ny atao ao amin'ny dia Tanomena ny amin'ny 10 sy 11 ny volana Desambra ho avy zao. Dia manasa antsika rehetra izay tia mandiha na tsy mana matianina be ozy a rehefa fitiavanao mandiha fotsiny mitondra an'io a dia mandray anao amin'ny casting izay a manasa anareo tonga maro. Tsara ihany raha ampifantarina kely ny ankizy satria mety malina ny ankizy ny tanora zany ajaina mitondra sary tapaka, mitondra sary lava, mitondra mety ohatrino ny fandraisana anjara azo fantarina ve zay sa tsy? Casting gratuit ary manomana chorégraphie eo amin'ny 1 minute 30 eo ianao a dia entinao ny hiranao a dia izay fotsiny a fa eny an-toerana daholo no misy fisy fianoana sy ny isan-karazany. Eny ary teny farany sy fampitinana n'izay rehetra nyresantsika teto izay izany indray anjara andao Joline aloha. Manasa c'est efa izy moa za mianga passion foana le danse dia rehefa ao anatinareo le izy a dia rehefa hozisinareo hoe na danse na safidiako satria dia tonga avy amin'ilay casting anay satria ao aminay petrapetraka daholo zany ny discipline sy ny zavatra rehetra dia zay manasa anareo be dia be amin'ny casting anay. Ranomanitra? Maro nareo a no hoe rovina ihany inona ny fomba atao raha ohatra ny hoe hiditra na danse dia tonga zany tia ilay fotoana zany hoe manomana kely fotsiny nareo fa efa akaikikaiky ilay izy sady ny fety efa ho avy izay koa mila anareo indrindra hoe ilay makafy reny mpakafy reny rovina ihany dia tonga tia ilay fotoana tongava maro entony namana zay tsy misalasala zay a mandray anareo atanandroa tsara dia tongava maro zay. Tongava maro manasa antsika rehetra zany a avy amin'ny casting anay amin'ny latsinainy sy talata ho avy zao dia indrindra moa zany tanora ny tena hoasanay sy passionné amin'ny resaka danse dia ny oran casting amin'ny 10 ka hatramin'ny 20 ny maraina dia ny hariva amin'ny 1 ka hatramin'ny 10 eo. Dia manasa anareo rehetra zany tonga amin'ny casting. Dia misaotra betsaka ny TVM sy ny ekipa rehetrarehetra atao amin'ny art martiaux nanasanay sy nanao an'izao fandaran'izao nafahanay naneo ny mahana danse Madagasikara sy nandefa kely an'izay anansa na casting izay dia nafinaritra ny fifahiniananay teto ary misaotra antsika rehetra mpijery any an-tokantrano any koa manaraka ny fandaharana dia maveriko ihany angamba ny contact afaka contactanay anareo ao amin'ny page Facebook ny Nadans Madagascar Project na amin'ny laharana 034 46 660 08. Misaotra antsika rehetra. Dia misaotra betsaka anareo ihany koa mirary fombiazana tanteraka ho an'ny Nadans Madagascar. Nadans Madagascar. Iaina kely eo anatina tontolona kabary indray isika atao anatin'ny tapany faharoa ny fandaharana art martiaux anio ho raisintsika amin'izany Andriamatora Tsimbazafy Bernard na fantatra amin'ny anarana hoe Dadilay Migavo izay azo lazaina hoe afototra ny poirany izany fimpima izany tany amin'ny faritry Sava iny. Miarabanao Dadilay Migavo tonga soa atao anatin'ny fandaharana. Miarabanareo ato amin'ny art martiaux. Dia ho za hoe amin'ny Raimbava amin'ny teninay avaratra agny ravoravo ny bagna masaka manga fô salakadivoko voasasagigo ravoravo mandondo lombon'izany koa zahay zay resinareo ato amin'ny art martiaux mankasitraka indrindra tompoko. Avy hatrany dia iresadresaka tsika re inona ny ranjakabary na ny votoatin-dresaktsika anio Dadilay Migavo? Votoatin-dresaka zany hotohin'le velakevitra nataoko fanamafisana velakevitra nataoko tary amin'ny akademia tamin'ny Zoma
20 novambra de hoe velogno sara tsy ritry maintany de somary haningana kely raisiko manokana mihitsy zany manambara foy ny tontolo maitso ny faritry sava zay misy any Marojejy misy tegna rano folo valovinagny zay velogno sara tsy ritry maintany magnodidigny zay tompoko ny resakintsika. Ya manahoana sy manahoana ary ny haiteny ny fomba mampanao ihany koa any amin'ny faritry sava any. Ny hainteny agny amin'ny faritry sava dia mitovitovy amin'ny ty ihany fa na izy azavainy amin'ny tsola be zay ny antalahigny zay ny tegna mivoy anio zareo be tsy misaraka avaratra amin'igny antalahy sy sambava igny zany de salama zany koa zany tsy mihety zay tapany ambony amin'ny faritry sava magnano tokatoka sy ny sova ke izy igny zany hainteny ihany zigny zay misy ady rima de hitanareo fa ny artista zay agny agnindran-tany sahala amin'ny ridain rotsaka zao na ery dadilôvy dia mivoy ny rima agnatin'ny hainteny avaratra agny na vakisova. Manahoana sy manahoana raha ny mety hoe fiainany zany mpikabary any amin'ny faritra misy anareo iny ya azo zaregny roa zany ny fiainan'ny mpikabary agny aminay agny ny tapany ambany amin'ny faritry sava zany dia mampiasa le teny hoe rasavôlagna ary misy ny mamaly rasavôlagna ohatra hoe fiaretantory amin'ny aligny nankasoavagny io nankaratsiagna kabary zany dia na de misy ologno araiky mamaly misy olo tegna fokon'ologno fa ny aty tapany ambony sahala amin'ny andapa zany dia tsy mamaly fa rehefa misy ny kabary efa vitan'ilay fifamaliagna tamin'ny fanoloragna zavatra zany natao. Ya mahalinany zany olona avy eo amin'ny faritry sava zany ve ny kabary dadilany gavo sady iaignany le izy mahaliagna azy le izy zany hoe tegna zavatra mahafinaritra zany agny amin'ny faritry sava zany ny kabary ny ologno agny mirasa vôlagna filazagna mirasa vôlagna zany égale la teny le raha korana igny zany rasainy fô ny kabary moa teny ndramigny avy aty atsimo de nampiasaigny fô ny tegna izy vôlagna mirasa vôlagna. Fireo zao ohatra ny kambana eo anivon'ny Fimpimara ho an'ny faritra sava. Ny faritry sava manontolo zao maromaro ihany amin'ny district efatra eo amin'ny 20 latsaka eo zany le izy fa efa nisy nandeha moa de efa nisy lasa amin'ny fahafatesagna fa mbola ho isy ihany koa zany ny hoavy raha tsy diso ny fitadidiko anazy. Ary manahoana sy manahoana indray ny resaka eo amin'ny tontolo ny fampianarana kabary ary misy moa nangetaheta zany hoe zay mba te hianatra satria rehefa hitanjareo hoe hafa ihany ny mpikabary nentim-paharazana mivoy ny fiainana mahafimpima de hianatra zany de ho isy zany fampianarana mitodika amin'ny district efatra manao toro zany hoe sambava antalahy voaimaro andapa dia misy ihany koa ny tsampana taniketsa zany fampianarana taniketsa zay efa nampahafantarana ny faritany Antsiranana sy ny Foibe Fimpima eto Antananarivo dia ny lycée telo zany lycée mixte andapa dia lycée mixte Ambodingesiko dia Immaculée Conception any catholique io ao andapa ihany dia ny CG Bilambo Antsirabe Nord ny CG agny Andasibe Koboahigny ary ny ABC ao Sambava Antapitanana regny zany no isy fampianarana taniketsa. Zany hoe mbola misokatra trano ny fisoratana anarana amin'izao fotoana izao ve sa efa nikatony izy io? Mbola tsy nisokafana aloha fa rehefa tonga any alamina amizay miaraka amin'ny mpikambana fa izy efa nivolovolaina hoe retiny izy fa ny amin'ny taniketsa ny mpikambanao ny amin'ny piofana zany ny olo-lehibe zany ny mpikambanao ihany no hiaraka hiofana hanamboatra ny tontolo ny kabary agny ny kabary agny fa miaingy amin'ny laminy ataony Fimpima Foibe aty Antananarivo. Madivy faraparana sady ny resaka ifanaovantsika dadilany gavo zay mpanabe mpampiofana an'izany kabary zany eo anivon'ny Fimpima inona ary ny tena hoe mampisongadina ny faritry sava eo amin'izay tontolo ny kabary zay. Saotranao mifanontaniana tsara petraky zay raha anareo aty Antananarivo ampivoan-tany zany magnindrahindra ny tendrombohitra ankaratra sy tendrombohitra andringitra zahay agny managna ny Marojejy izay managna aloha rano folo valovinagny velogno sara tsy ritry maintany ka dia io zany tonononay hindrahindranay mihainteny hoe engane nareo sahala amin'ny
tenim-bohitry maro jejy maraindraigny tsinjoviny atignana harivariva tarafina evandrefagna hodidigniny asambaragna valovinagny velogno sara tsy ritry maintany ohatran'izay zany fomba entinay mirary soagny sahala amin'ny agnindrahindranareo ny telobohitra ankatra sy telobohitra andremitra ia zany hoe rehefa mianatra kabary any amin'ny faritry Sava de tsy misy zany ny teny malagasy ofisialy fa amin'ny fiteninareo avy any de mety afey ve an'izay hoe kabary zay na aiza naiza le olona avy any ny marigny agny ny faritry be piavindrindra eto Madagasikara hita agny ny foko rehetra rehefa mihaino kabary Betsileo zahay agny tsy vaovao misofinay zany na Antemorogno na Antandroy na agny aza misy agnaran-tanàgna atao hoe Anjehelina Antagnala Anjehelina Antandroy Betsileo Betsakagny de tsy vaovao aminay zany zay agny hianatra ny kabarinay agny fa mety aminay koa ny magnano kabary amin'ny fiteny ety ampovoantany mety aminay tsara eo amin'ny teny Betsileo moa za zao agnohatra kely aho zatovolahyny agny kilongalahiny etoy zana Betsileo avy agny fa mipetraka avy agny fa mipetraka agny de raha ny kabary tompoko tsy vaovao aminay eny are andeha ho fitintsika ary zay resadresaka izay dadilany gavo de teny famitinana sy famarana antsika nyty fandarana ty ngamba ia famaranagna ny teny de zao mizotra am'izay zany ny tontolony kabary zay miaina amin'ny lamina napetraky ny fimpima ho an'ny faritry Sava de ankasitrahana zay ary miaraka amin'ny pikabary manerina ny Madagasikara izy manomboka ankehitriny ary tsy mikombona samirery ao ny famintinana moa zany dia mitodika aminao mankasitraka anareo ato amin'ny ara-marseho ny teknisiana ny mpakasary ny mpanatontosa ary indrindra ny mpijery ny ara-marseho eto amin'ny TVM de hoy za hoe antilahy bagnana megny potikena zany ataovy matetitetiky fa mifagnaraka aminay de sala am'izay zay ny obalagna ampiasaina eto ia de ankasitrahana tanteraka ianao idadilany gavo ny vahiny teto amin'ny fandaharana ara-marseho mirary fahombiazana tanteraka ho an'ny fimpima ny amin'izany faritry Sava zany de maniry ny fiverenanao eto ihany koa amin'ny fotoana mamety azy andray Hayango Espace Beauté. La beauté d'une femme est mise en valeur grâce à ses goûts. Nous vous offrons nos créations originales et personnalisées pour vos événements. Profitez de nos meilleurs soins avec nos produits haut de gamme. Onglerie, coiffure, esthétique. Notre beauté est notre priorité. Contactez-nous au 034 03 863 39. Hayang, la Pagnatsaran. Mifarana treo indray ny fandarana tamin'ity androany ity ankasitrahana ianao nanaraka hatramin'ny farany de ankasitrahana ihany koa ny vahiny isaorana ihany koa ireo mpiara-miasa rehetra sy ny hayaingo etsy andavamamba zay miara-miasa aminay amin'ny fikarakarana ny taovolo sy ny tarehy de aza misalasala ny miantso anay raha misy vahiny tianao ho asaina hiakatra eto amin'ny plateau any ara-marseho ihany koa de aza misalasala ny mora te hivahiny mihitsy ianao de afaka miantso anay ihany koa amin'ny lahara-pifandraisana zay afahantsika mifanerasera ihany koa de mametraka ny veloma mandra-piresaka ho amin'ny herin'ny an'ito izao indray ary aza misaraka amin'ny televiziona malagasy